Tsy mihono, fandaharana eto amin'ny Radio Nosy Magnitra, miaraka amin'ny chef de service eto Nosy Be, fotoagna indesigny ampafantarana mikasikasiky ny sampandraharaha araiky, ny asa iandreketany sy ny antom-pisiany. Tsy mihono, natao mba hagnatsoagna ny tentegnitsika tsiraikiraiky tsy hampisalasala antsika hagnatogno ny tompony andraikitra. Tsy mihono, arahinao isan'andra san'andra, manomboka ny alatsinainy ka hatramin'ny joma, amin'ny valo ora alina eto amin'ny Radio Nosy Manitra. Tsy mihono, tsy mihono. Magnano mbola tsara antsika jiaby tonga eto amin'ny fandaharagna Tsy mihonoko. Fandaharagna vaovao izy ity, indesigny hampafantaragna ny sampandraharaha isanisany eto Nosy Be. Ke anombohantsika izegny ihany dia avy ato amin'ny sampandraharahan'ny fampidiran-ketra eto amintsika. Ka hovahintsika eto sady hitondra ny fampahafantaragna feno ho antsika Daodo Intsay, inspecteur des impôts eto Nosy Be. Miarahaba anao Andriamatoa Tale. Misaotra anao namaly ny antso. Tonga soamantsara eto amin'ny Radio Nosy Magnitra ianao. Inona tompoko ny fampafantaragna azonao ambara magnodidigny io sampandraharaha iandreketanao io? Ya misaotra anareo amin'ny mpagnano gazety indrindra tompin'ny fandaharagna tsy honiko. Navy nampiantrano zay amin'ity andrany any ity ikoragnana ny zava-misy indrindrandrindra ivolombolagna amintsika ny raha mahakasiky ny ny hetra amin'ny ankapobeny. Ary isaoranay manokana moa zahay ny nisafidiananareo voalalohany amin'ity fandaharana ity. Zava-dehibe aminay zegny satria matoa nataonareo voalohany zahay dia satria hainareo koa fa hoe Ino ny maha zava-dehibe zegny hoe hetra zegny amin'ny fiainantsika amin'ny andavanandro sy amin'ny ankapobeny? Eto am-piandohana dia tiako ny mampahatsiahy antsika fa hoe ny hetra miaraka amin'ny sampan-draharahan'ny hetra izay iadidianay eto amin'ity tanànan'i Nosy Be dia tsy mitsahatra ny magnambara antsika foana fa hoe io hetra io dia devoir izy io na hoe adidy ho an'ny Olombelogno araiky jiaby, fa indrindrandrindra le olo zay managna asa aman-draharaha ka hoe idirana vôla aminany. Zay olo managna asa veloman-tegna ka hoe mampiditry parata aminany de misy anjaran'ny fanjakana agnatin'igny vôla ampidiriny igny. Zegny baka ny ilantsika an'zegny hoe hetra io satria ny tany mandroso jiaby haintsika io ndre amin'ny andafy aia ndre amin'ny andafy aia Tsy raha mandrosondroso karaha io. Marigny misy tany hoe misy pétrole ndraiky mandilatra fa ny ankoatrany zegny ny ankabeazan'ny tanàna zay miroborobo dia hoe avy amin'ny vôla ampidirigny amina hetra zegny ny fampandrosoana satria matetiky fivolagniko fo fa hoe fanjakana tsy miasa vôla fa vôla baka amintsika fo ahodigny fanjakana andesiny miasa agnatsaragna ny fari-piainagnantsika jiaby Ka eto dia tiako ny mitariky ny saintsika jiaby havagna, indrindra tsika eto amin'ity tanànan'i Nosy Be ity, mba hoe ho mahatsapa ho tompon'andraikitry fô tsika amin'ny raha jiaby izay mandalo amintsika eto. Ny an'ity atsika mieritreritra fa hoe ah ratsy lalagna, ah tsisy raha manjary amin'ny hopitaly, tsisy raha mandeha ato hoe, mijaly zay mandeha ry hoe. Raha jiaby zegny e, miankiny amin'ny fisiagna vôla. Fanjakana koa managna vôla, raha jiaby mandeha mahitsy. Kanefa ny vôla mety avy amin'ny fanjakana raha ohatra ka mazoto atsika amin'ny fahefagna hetra. Io moa mety misy hikoragna agny, zay ty fa hempaka fo amin'ny fandefagna hetra zegny nefa ny tsy mety hitanay ny tegna hoe aia ny tany mboany zo. Marigny zegny. Ny tany mboany zo moa maro be. Tsy hoe. Ka hoe nao nagnefa ny an'ity anao koa tsy maintsy mila mahita fa hoe varavaragna tragnonao fo madio. Misy ny raha priorité zay amin'ny fanjakana izay hoe alefa aloha fa ny raha tiagna korahina amizegny dia hoe ny vola baka amintsika amin'ny alalan'ny fanefagna hetra io fogna zegny andesin'ny fanjakana mampihodigny ny raharahan'ny fanjakana jiaby. Agnisan'izegny ny fagnifagna mpiasam-panjakana, ny fagnanaovagna ny fikarakaragna ny raha jiaby amin'ny sampan-draharaham-panjakana jiaby izay itadiavantsika service isan-karazany. Ka eto amin'ny maha tompon'andraikitry voanalohany tegnako eto Anosibe dia. Amin'ity taogno voanalohany ity. Ary magnararaotry fo koa hoe miarahaba antsika jiaby tratran'le taogno sady magniry ny mba hoe ho taogno tsara zegny izy ity amintsika, indrindra indrindra moa ho anay tompon'andraikitra ato amin'ny hetra mba hoe taogno amporisiky bebe atsika amina fandraisagna anjara amin'ny fandoavan-ketra. Ary ny fanjakana foibe moa dia nametraka ambony be Atsika Nosy Be amin'io resaka fandoavan-ketra io. Ka zahay moa tsy hiraviravy tanana mifanandrify amin'izay raha zegny fa tsy maintsy hiezaka amin'ny alalan'ny fagnentagnana voalalohany, famporisihigna antsika jiaby ary mety hiafara agny amin'ny fisaziagna amin'ny farany agny. Fa zegny moa farany izy volagnako amizegny fa hoe tsy maintsy mifampiresaka fogna atsika amin'ny raha jiaby izay tokony atao. Ka eto. Dia anjaranay ny magnentagna antsika jiaby. Atsika moa managna haintsika jiaby fotoagna karakôry tokony fandoavan-ketra, fotoagna karakôry tokony hametrahagna zegny hoe déclaration isan-karazany satria ny hetra izay iadidianay eto moa maro, maro karazany. Fa ny tegna mahazatra antsika ary ny tegna ny ahaizantsika ny sampan-draharahan'ny hetra dia hoe patanty. Patanty, nagnefa patanty, tsy nagnefa patanty. Izy koa fa misy raha faigna aty aminay aty efa patanty fo ny ahaizan'olo nefany tsy zegny fo ndraiky ny raha aty fa igny moa ny ankapobeny ny ataontsika aty ka io patanty io indrindra no tiako agnasiavagna koragna hely amin'ity voalalohany ty. Ny patanty moa dia hetra izy io alaigny amina olo managna asa aman-draharaha. Izy io moa filazagna izy tamin'ny voalalohany fony hoe patanty zegny fa ny tegna izy dia hoe taxe professionnelle, izany hoe ny hetra alaigna amin'ny asa araiky ataonao. Hoe mpagnano gargotte anao, misy hetra mifanandrify amizigny, mpagnamboatra bisikilety anao, misy hetra ataonao mifanandrify amizigny, mpagnano avocat anao, misy hetra mifanandrify amizigny, medecin libre anao, Misy hetra mifanandrify amizay, izany hoe ny asa jiaby izay iandraiketana olo tsiraikaraiky ka hoe mampiditry vôla aminà ny viloman'ny tegna, mila hainy fa izy ka izy mangala vôla amin'olo igny, agnatin'ny vôla alainy igny misy anjaran'ny fanjakana tokony ampodiny amin'ny fanjakana. Ka eo zegny ny matetika adignantsika. Atsika mahazo igny vôla igny, ny tsika fo jiaby igny fa adignantsika ny fanjakana. Ka eto dia magnentikentitry zegny ny tegnako. Fa hoe magnara-maso mare zegny zahay amin'izao io satria zahay karaha nareo koa magniry ny tsena raha hiova amin'ity tanàna ty. Ka dikan'izegny, matoa ny havagna sasany zay miezaka amina fagnifagna magniry ny raha hiova, anao koa tokony mba managna magnano ezaka koa amina hoe fandoavagna mifanandrify aminao satria ny hetra moa Ny fomba fikajiana izy dia arakaraka ny vôla miditra aminao. Anao dirana be, bebe karaha zay koa ny alaigny aminao. Fa anao koa hely miditra aminao, tsisy olo andeha hitaky vôla be aminao nefany hely. Anao mivarotro brochette amy lalabe, ke ny an'ity zay volagna aminao, anao magnefa 1200, 300 mavandy zay. Fa anao zay olo mampiditry million million isan'andra, Ka izy koa avy fotoagna tokony itakiagna aminao karaha zegny koa anao tsy tokony gaga. Zegny zegny ny misy manko ny olo zay mamp magnely tsaho ah ireo magnano raha mandilitra, ireo mitaky vôla be loatra, tsendriky misy fitakiagna vôla be loatra ary izy koa sagnatria ny vava ka hoe misy zegny agny magnataogna tompon'andraikitra anareo fa hoe agnomezagna fagnazavagna mifanandrify amizegny ary eto satria efa nikoragna fagnifagna vôla Araraotiko sandra za fa nahazo fivolagnana eto de hoe tsy tokony misy fagnifagna vôla fitakiagna vôla ambadibadika agny. Raha mbola hetra fô hoe misy havagna ke hoe raha tsy hoe tegna misy ordre de mission mazava ke hoe misy fotoagna atao amy bazary ary e na raha ohatrohatran'zegny fa hoe olo mandehandeha agny olo aroe na olo araiky indrindrandrindra ke hoe Ny magnontany anareo patanty nareo zegny ny mety ataony fa izy koa fa manomboka mivolagna hoe magnifa volagna fa olo tsy normal zegny volagna valia direct izy fa hoe zehe magneky agnefa fa zay andeha bureau agny magnefa izy koa fa izy mi insiste fa hoe tsy maintsy magnefa eto ka ianareo la police na ka ia zandary fa olo tsy milamy izy tompon'andraikitry voalohany za mikoragna aminareo eto amin'ny andrany anty Ary raha ohatra ka hoe misy fiboahagna ka hoe ataon'ny mpiasan'ny hetra fagnitagnana na hoe famporisihagna ny agnefany ataonao agny. Fa ny fagnifana dia tsy maintsy aty amin'ny bureau ihany ny agnanaovagna izy. Atao moa izegny filazagna zay mba hialagna amina hoe satria misy olo misandoko fo koa ambadimbadika agny regninay zo tato tafarafarany ny taogno teo hoe mitetitety ambanivolo agny na amy toeragna maromaro isan-karazany agny fa hoe ah mpiasa ny hetra misava patanty agny nareo tsy nagnefa nareo anareo sazigny nareo aha na raha ohatra ka misy zegny Bon volagna amindreo fo fa hoe zahay efa ho avy zahay andagnefa ary zay magneky agnefa fa am bureau agny zay magnefa izy. Zegny ny tsiatsiatsiatsiaritry fa eto tiako fogna zegny ny manindry hely fogna hoe fa atsika zao ty vao anomboko ny taogno. Ny taogno vo hiditry ary ny taogno lany teo igny Ny patenty izay nampiasaintsika tamin'ny taogno teo igny dia tsy maintsy avaozigny izy io izy koa fa miditry taogno vaovao. Ary ny fotoagna fagnavaozagna azy io moa fa iarahantsika jiaby mahay fa hoe 31 mars zegny ny faitra farany. 31 mars. Izy koa midila 31 mars anao avy mandeha magnano fagnavaozagna ilay patentinao dia tsy maintsy voanasazy agnabon'izegny io. Ka eto Mba hialagna amina hoe fa voasazy zahay nino sy ny tariny ary atsika mikoragna azy eo mia somary entitrentitry hely zegny ny tompon'andraikitra amin'ny fitakiagna izy io ao raha ohatra ka misy fahataragna zegny ilay olo araiky ka tiako zegny ny magnentitrentitra amintsika jiaby mba tsy ho tara amin'ny fametrahagna zegny hoe filazagna momba ny vola miditry na déclaration atao aty amin'ny sampandraharahan'ny hetra alohan'izegny 31 mars zegny mba hialagny amin'ny fagnifagna vola tsy tokony hifegny Zegny hoe sazy araka ny kolagnantsika teo. Fampitsiarovagna moa ny ataonay eto amin'ity fandaharagna voalohany ity ary mino sy magnantegna zay fa hipody matetitetika eto amin'ity fandaharagna ity arakaraka an'izay hoe mety hifandaminagna miaraka amin'ireo tompon'andraikitra satria ny hetra moa araka ny volagnako izy tamin'ny voanaloha tary misy karazany maro. Ny an'ity mikoragna zegny patanty zegny atsika fa amin'ny magnaraka miditra amin'ny antsipiriany atsika mikoragna raha hafa koa, mikoragna n'ino moa ny atao hoe impôt sur le revenu zegny, n'ino moa ny atao hoe TVA zegny, karakôry moa ny atao izy koa hamindra fanagnana an'olo araiky, karakôry moa atao izy koa mivanga raha tia hamindra zegny amin'ny agnarana ka na tany izy io na sambo izy io na tomobily, raha jiaby zay zegny tsara ny agnanaovagna fampafantaragna amintsika jiaby mba tsy ho tompon-tragno mihonogno atsika, atsika miala baka akagny andeha agnano ah agnano mutation zaho eh, efa hainao ino aby le raha miambigny anao. Raha jiaby zay moa ifandaminagna miaraka amin'ny tompon'andraikitry ka dia eto ampamaragnana dia magnano fisaoragna manokana ny tompon'andraikitra amin'ity fandaharagna ty ary mino sy mahatoky zaho fa hoe mbala hitohy tsara zegny ny fiarahamiasa ary zay maha vognony agnamia fagnazavagna araka ny tokony izy zay afapo ary eto tegna amaragnako izy dia hoe atsika jiaby zay misy raha mampisalasala na hoe mampiahiahy mikasiky ny fandehan-draha misy ato amin'ny sampan-draharahan'ny hetra dia aza misalasala hoe ny miantso ny laharana zero 32 12 zero 11 24 zero 32 12 zero 11 24 fa io ein laharana zay mivantagna amin'ny tompon'andraikitry mivantagna raha ohatra ka misy raha hitanareo tsy azoazonareo indrindra indrindra raha ohatra mampiahiahy agny ambadibadika agny. Misaotra antsika jiaby. Misaotra anao Andriamatoa Tale nagneky ny vahiny teto amin'ny Radio Nosy Magnitry tamin'ity andro androany ity. Niatrika ny fandaharagna Tsy mihonoko ary misaotra antsika jiaby ihany koa nagnaraka igny fandaharagna igny hatramin'ny farany. Daoud Ntsay moa no vahintsika teto igny. Magname antsika fotoagna ihany koa amin'ny magnaraka. Selaza Paoly no nitondra ny fandaharagna. Veloma tompoko. Tsy mihono, fandaharana eto amin'ny Radio Nosy Magnitry, miaraka amin'ny chef de service eto Nosy Be, fotoagna indesigny ampafantarana mikasikasiky ny sampandraharaha araiky, ny asa iandreketany sy ny antom-pisiany. Tsy mihono, natao mba hagnatsoagna ny tentegnintsika tsiraikiraiky tsy hampisalasala antsika hagnatogno ny tompony andraikitra. Tsy mihono, arahinao isan'andra san'andra, manomboka ny alatsinainy ka hatramin'ny joma, amin'ny valo ora alina, eto amin'ny Radio Nosy Magnitry. Tsy mihono, tsy mihono.